ny mpankafy fandaharana rehetra. Chef ny miaraka amin'ny fandaharana ny nahandro indray no hitanareo androany. Raiso ary ny cahier stylo fa hianatra indray tsika e. Efa nisy nianarantsika ihany taloha fa hotohizana indray izy androany. Ny zavatra ataontsika androany indray dia compote de fruits meringuée. Izany hoe tafiditra ao anatiny indray ilay antsoina hoe meringue, sady mianatra ihany koa ny antsoina hoe compote. Rehefa hanao compote tsika dia voankazo misy nofony izay, dia rehefa avy eo tetitetehantsika dia andrahoana amin'ny ranon-tsiramamy kely, azo asiana citron ihany koa. Dia rehefa tsy potika be izy fa masamasaka, tsy mafy be tsakoana intsony, dia efa azo lazaina izay hoe compote. Aorian'izay indray tsika dia hanamboatra meringue. Efa nisy fotoana teto amin'ity fandaharana ity nampianatra meringue, fa tsy maninona fa averintsika izy androany. Inona ary ny zavatra andeha ho ampiasaintsika? Fruit aloha no anaovana an'ilay compote. Betsaka izao ny pomme, eo ihany koa ny poire. Ny pomme sy poire rehefa hohanintsika dia croquant izay izy, croc croc. Nefa raha ohatra ka tonga dia ho asiantsika meringue, tsy maninona ho an'izay tia croquant. Fa raha misy olo-dehibe efa somary lehibebe mahazo taona dia tsara izy avadikitsika atao compote. Ahoana ary ny hanamboarana izany compote izany? Voasantsika izany aloha ny ilay pomme. Efa nampianariko teto ihany koa hoe inona ny atao hoe mamofy. Ny mamofy paoma izany dia azontsika atao koa izany hoe éplucher. Éplucher les pommes. Izao izany ny zavatra ataoko rehefa manala hodiny ohatr'izao. Alantsika iny, apetrakitsika ao anatin'ny fitoerany kely foana ao, fa tsy apetraka ao ambony planchette ny fakofakony avy nanaovana ny famoasana rehetra. Alantsika izy dia atao eo. Rehefa vita izay dia afaka zaraintsika anankiroa izy, dia alantsika ny antsoina hoe cœur. Alana izany ilay zavatra ao ampovoany ao. Na koa ampiharintsika hatrany ny lesona. Ataontsika quartier izy, izany hoe tapatapahana maromaro ohatr'izao izany ilay quartier. Pomme en quartier izany zavatra nampianarintsika androany. Averiko foana moa isaky ny misy atao izay. Vita izay dia alana ilay cœur rehetrarehetra any anatiny ireny fa lasa mafy. Alana ohatr'izao daholo. Izao izany izy dia moramora kely amin'izay afaka tsara. Izao izany ilay natao en quartier. Rehefa vita indray izay dia raisintsika indray ny poire. Ny endriky ny dessert antsika androany izany dia mba tsy potipotika ohatran'ilay salade de fruits ireny fa miendrika quartier toy izao. Dia tsy potehana izy. Ao. Vita izay ny pomme. Raisintsika koa ny poire dia éplucher-tsika ihany koa na voasana. Voasantsika boribory ohatr'izao. Ilay poire aloha izany dia marihana fa ilay poire somary misimisy nofony fa tsy ilay poire vao tapahana tonga dia malemy be fa somary misimisy nofony ohatr'izao. Ataontsika hatrany ao anatin'ny vilia kely anankiray ny fakofako rehetra. Rehefa vita izay dia tapahantsika ihany izy ary tapahantsika en quartier ihany. Mitovitovy izany ny habean'ny pomme sy ny poire. Alana koa ny cœur-ny. Tapahana ohatr'izay izany manala an'ilay cœur, izay misy ihany no alana satria mafy. Tsika izany tsara rehefa mahandro zavatra anankiray dia anankiroa dia atao mitovitovy habe, dia amin'izay mitovy ny fahamasahany. Fa raha ohatra izany izy ka ataontsika samihafa dia ho potika ilay anankiray. Rehefa izay nefa no tiana tongavana dia tsy maninona koa. Tapatapahako en quartier ny poire. Ny pomme efa vitako. Alako le cœur ao anatiny. Na le mafy be misy voaniny iny a. Rehefa vita izay dia ataoko a zao zany izy, mitovitovy ohatr'izao izy rehetra. Paoma iray zao io a, dia poara iray. Ampiasaiko a ity fitaovana anankiray a hoentina mahandro ity a, dia arotsako ao anatiny ao a ilay pomme sy poara efa natao quartier ny découpage-ny. Rehefa vita izay dia velomiko ny afo a. Dia asiako siramamy ao anatiny. Amin'ity aloha izany tsika tsy hanao caramel fa lasa maloto ny lokony a, fa le meringue tiantsika ho hita fotsy be. Asiako siramamy a, arakaraka izay hamamin'ny dessert antsika tiana atao. Amin'ny maha compote azy a, dia asiana, tsy maintsy asiana rano kely izy. Rehefa vita izay dia andrahointsika kely ao mihitsy izy a, mandra-palemileminy. Malemy izy a, fa tsy potika. Saromana mihitsy. Ao a, saromanao mihitsy izy a, mandra-paha maleminy. Mandritra an'izay fotoana izay izany tsika, mandra-piandry ny fahamasahana io a, compote de pomme et poire antsika io, dia hanamboatra meringue indray. Efa nampianariko teto ihany ny meringue a, fa averintsika indray izy androany a. Inona moa ny atao hoe meringue? Izay ilay fampiofanana. Ny atao hoe meringue dia blanc d'oeuf na ny tapotsin'atody izay kapohantsika hibontsina tsara. Dia rehefa avy eo izy asiana siramamy dia lasa meringue. Fa eo am-panarahana azy izany tsika no manazava azy. Raisina ny atody, clarifier-na izy na séparer-na ny blanc sy ny jaune. Ataoko ohatr'izao izany ilay atody dia ararako ao anaty cuvette ao ny blanc d'oeuf. Ny jaune d'oeuf kosany dia ataoko ao anatin'ity récipient kely ity. Ataontsika atody anankiroa ny meringue-ntsika androany. Vakiana ohatr'izay izy. Dia séparena. Rehefa vita izay dia raisintsika ny fouet. Ity ny atao hoe fouet spirale. Raisintsika izany ilay fouet spirale fa alohan'izay dia omanintsika eto ny siramamy. Ny siramamy mety foana izay anaovantsika azy. Fa raha ohatra ka siramamy fotsy be dia fotsy tsara ilay meringue avy eo. Raha somary menamena dia misy loko mavomavo kely ilay meringue fa tsy maninona daholo sady somary misy tsiro sucre roux. Efa misy vanille kely ao anatiny ao manamanitra ilay siramamy. Raisina ary ilay cuvette, efa ato anatiny ato ilay blanc d'oeuf dia raisina ny fouet spirale. Fouettentsika izy. Somary akorontana izany rehefa mi-fouetter azy. Azo atao amin'ny batteuse électrique ihany koa izy raha ohatra ka izay no tianao ampiasaina fa azo ampiasaina tsara izany le fouet spirale. Tohizana kapohana toy izao izy. Tsapaina ohatr'izao raha vao mbola miraraka. Dia mbola tsy ferme zay an lay blanc d'oeuf. Tohizana hatrany raha ohatra ka mbola miraraka. Andramako fanindroany indray, efa tsy miraraka intsony. Rehefa tsy miraraka zay izy an, dia zay izy no antsoina hoe neige ferme. Ka ny neige ferme zany an, na ahoakintsika aza ny cuvette dia tsy very intsony ilay blanc d'oeuf tao anatiny. Raisina ara ny siramamy, ka siramamy ampiasaintsika amin'io dia ataontsika indroa na intelo arakaraka izay hamamin'ny. Dessert atsika tiatsika atao. Nataoko 2 sotro izy izay. Tohizana kapohana dia efa tsy ferme be intsony izy fa tohizana fotsiny. Androany izao ny antsika somary roa. Tsy maninona satria ny fruit ampiasaintsika ara jaune. Tohizako kapohana izy an, rehefa afaka izany mamasipasika izany dia mbola mahazo ampiako kely ihany an, ohatry ny hoe ampiana kely 2 sy tapany teo izany an ny sucre izay nampiasaiko an. Sucre safidiko androany an dia sucre roux na siramamy mena. Ny meringue, izy ity moa izany dia lasa meringue ny anarany. Ka ny meringue tiantsika ho azo dia somary ferme ihany koa, izany hoe hita mihitsy izy hoe misy sucre tao anatiny. Ka raha tsy ampy izy dia ampiana kely. Izay. Toy izao. Toy izao izany ilay meringue-tsika. Afaka tsara ilay mamasipasika ao anatiny. Iny izy izao, mbola madidy tsara, ferme tsara, tsisy fasipasika intsony. Ilay fasipasika moa izany ilay grain-na siramamy iny mbola tsy levona. Izay no dikany. Averiko arany an, satria formation no omena anareo eto an, sady manome recette ihany koa. Inona ny antsoina hoe meringue? Ny meringue dia blanc d'oeuf nokapohana tamin'ny fouet ka rehefa mibotsina tsara dia lasa neige ferme. Ary ny neige ferme rehefa nampiana siramamy an, dia notohizana ny kapohana dia nahazo tsika ny antsoina hoe meringue. Vita izay ilay meringue-tsika an. Rehefa vita ilay meringue an, ny ahafantarana anazy an, efa madidy tsara ohatr'izao. Dia ato ihany koa izao an, ny compote-tsika efa masaka. Vonointsika ny afo an, efa masaka tsara izay izy. Ilay pomme moa ary izao no nalemilemy an, noho ilay poire. Ito izany an, efa mamimamy tsara, misy sirop. Avelantsika dity tsara aloha izy an, faranantsika kely aloha avelantsika madity tsara an, satria mbola le ranony ato an, mbola tsy manome filet. Efa manome kely ihany. Ny ahafantarana hoe filet izy an, efa madity an, ohatry ny tantely iny latsaka farany iny an. Avelantsika ridritra kely farany an, tondratondrahana mba ho mamimamy tsara izany. Azontsika asiana citron avy hatrany koa ao anatiny ao an. Alana ny voaniny an. Dia ararakintsika ao an, mba manome an'ilay tsiro mifangaro kely an, izay tena tsara. Rehefa vita izay an, dia tsy avela ho lasa caramel ilay siramamy an, fa vonointsika amin'izay ny afo. Ary vita izany an ilay compote. Azontsika atao ao anaty vilia kely ohatran'ny mahazatra izy. Azontsika atao ihany koa ao anatin'ny assiette plate kely anankiray. Nalaina izany ireo tsy potehana dia atao toy izao. Le pomme izao ilay somary jaune jaune fa ilay poire somary clair clair kokoa. Ohatran'io. Zao. Rehefa vita izay, izy ity indray izany an, tsy nasiantsika hoe afangaro amin'ny meringue avy hatrany. Nalaintsika ilay sauce sauce tato an, dia ararakintsika aminazy. Tsy afangaro amin'ny meringue avy hatrany izy hozy izy an, fa ilay meringue dia atao décoration. Na izy atao amin'ny poche à douille na izy apetrakitsika eo ambony toy izao fotsiny. Rehefa vita izay dia asiantsika. Menthe, asiantsika ihany koa tranche ana citron. Décoration fa mbola azo hohanina ihany koa ary azo apetraka ao anatiny ao koa. Toy izao indray izany ilay dessert izay atolotro anareo. Tsotra dia tsotra ny manao azy kanefa afaka averina tsara any an-trano. Izy ity izany tsy avela mamay be ohatr'izay ilay compote fa atao mangatsiaka tsara, dia rehefa mipetraka ilay meringue dia azo ampangatsiahana any anaty frigidaire izay vao hohanina. Izay indray ny fandaharantsika dia mazotoa mamerina. Nahay lesona vaovao nareo androany an! Ny compote de fruits ary na ihany koa ny antsoina hoe meringue. Izay indray ny fandaharantsika fa amin'ny manaraka indray. Faly miarahaba ny vahoakan'i Toamasina rehetra rehetra, CFPNI dia hanolotra formation lehibe ho an'ny mponina eto Toamasina. Formation en pâtisserie izy io izay afahana mianatra pâtisserie amin'ny programa feno dia feno, afahana ny manao fanadinana ara-panjakana ary azahoana certificat ara-panjakana. Ho atao amin'ny sarany mirary dia mirary satria 5000 ariary fotsiny isaky ny mianatra. Indray mandeha isan-kerinandro no anaovantsika an'izany fiofanana izany ka imbalo mianatra dia vita. Izany hoe 5000 ariary isaky ny mianatra, indray mandeha isan-kerinandro ary imbalo mianatra. Marihana aloha fa ao anatin'ny Séance anankiray dia tsy hoe zavatra iray ny anarany. Omeko ohatra fotsiny ianao hoe ao anatin'ny formation indray mandeha mianatra dia hahita ianao pain au raisin, pain au choco, croissant, pâte à choux, éclair, sine. Izany zavatra fito indray miteneniko izany ho hita ao anatin'ny formation anankiray, izay izany no mitentina 1000 ariary na 5000 ariary. Mazava aminao ve izay? Ny zavatra tiako hatongavana dia izao, mba hahafantaranao ny toerana ianaranao, satria CFPNI dia misy anankitelo, mba hahafantaranao ny fotoana mampety anao, ary mba hahafantaranao ihany koa ny andro ianaranao, dia tongava mamonjy ny porte ouverte izay karakarain'ny CFPNI. Porte ouverte na varavarana misokatra, fampahafantarana amin'ny olona rehetra fa ao ny ahitana an'ilay programa, ny toerana, ny fotoana anaovana an'ilay formation lehibe. Koa tongava, tsy ankifidy na zaza na tanora na olon-dehibe fa afaka manao an'izany formation izany daholo. Ao anatin'ny faramparan'ny volana février sy ny volana mars iray manontolo izany no hamitantsika an'izany programa izany ka ho feno dia feno ny formation izay azonareo. Koa tongava maro amin'ny 18 février, sabotsy amin'ny 2 no fotoanantsika aty amin'ny CFPNI Anjoma, akaikin'ny Al Barakat, eo akaikin'ny Quatre Chemins Longo. Raha ohatra ka mila fanazavana fanampiny ianao dia afaka mandalo aty amin'ny CFPNI izay hitanao rehetra na koa miantso ny laharana 034 74 263 59.